Wafaka bac ianao rasefo. Amen. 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 Ho afaka baka anao sefo ah. Clash baka meke. Salama tompoko, manasa anao handray kahie vaovao. Mifantoha, mandraisa stylo, mahaiza miente, menara tsara. Tamin'ny farantsika nianatra carte topographique, andao ary hotohizana amin'ny carte géologique. Ilay sarintany maneho ireo couches atao sur un plan ka mila asongadina amin'izany surface d'affleurement. Satria isika andalina tsara ny amin'ny géologie dia ampatsiahivina ny momba ny stratigraphie. Ny atao hoe strate dia couche sédimentaire maromaro mifanongo arakaraka ny âge sy ny ère. Mifandimby mifanongoka izay taloha lasa ambany, mazàna mitovy ny hateviny raha mitovy ny sosotany. Rehefa mifanongo izy dia manaraka chronologie arakaraka ny ère sy période ao anaty géologie. Reto avy ireo période ao amin'ny ère primaire, Cabrien, Ordovicien, Silurien, Dévonien, Carbonifère ary Permien. Ny ère secondaire ahitana Trias, Jurassique ary Crétacé. Ny ère tertiaire no misy ny Éocène, Oligocène, Miocène ary Phocéenne. Ny ère quaternaire kosa indray dia Paléolithique sy Néolithique. Misy karazany telo ny structure ny tany, structure plissée raha miolakolaka ao ambany, raha mahintsy maridrano dia structure horizontale, raha mitorirana dia structure monoclinale. Fomba tsotra no ahalalana ny structure horizontale, ampitahao ny courbe de niveau sy limite d'affleurement. Rehefa parallèle izy ireo ka hita miharihary dia structure horizontale izay ny amin'ny sary. Ny monoclinale koa izay no ahaizana azy. Jereo sy diniho tsara ny angle de pointage. Raha hita ireo couches fa mitovy sens d'inclinaison dia monoclinale izay, tsisy discussion. Misy fambara telon'ny structure plissée, misy sens de pointage tsy mitovy fa be dia be. Misy couches maromaro miseho matetika, mendrika onja, mibontsina sy milentika. Fiseho maromaro no mety ho hita mitaratra ny fitodiky ny tany mianatsimo sy avaratra, raha pointage convergent des couches synclinales, raha divergent des couches anticlinales. Je vous demande la permission de sortir monsieur. Aoka aloha fa ho faranako. Dia rehefa manao sary hajao tsara ny échelle, farito mazava ny couche ho parallèle, ataovy miavaka tsara ny pointillé sy ny bandy ary farany aza adino ny mametaka légende. Vita izay aloha ny carte géologique, lesona efa hay, aza adino tsika. Rehefa atao an-kira miaraka amin'ny clash bac dia mora hay ny lesona, ry mpanala bac. Ho afaka bac anao sefo ah! Clash bac. Misaotra anao ramose fa nitondra fahalalana be dia be. Ho afaka bac ianao rasefo a, fa dia hisaotra an'ireto aza. Laharana voalohany Kopela Telma, mety tsara koa miaraka amin'ny Star. Kopindry fa eo koa ny BNI, dia efa mandamina miaraka amin'ny Scam. Misaotra tompoko. Ho afaka bac ianao rasefo. Amen. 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 Ho afaka bac ianao rasefo. Amen.